Mbola faly miarahaba anao eny an-tokantrano manaraka ny Météo amin'izao alatsinainy fiatombohan'ny herinandro izao. Raha ny zavatra efa noresahana hatramin'ny omaly dia araha-maso hatrany aloha izany ilay tangoron-drahona ato amin'ny ranomasimbe Indiana any amin'ny 1500 kilometatra mahery any atsinanan'ny amorontsiraky ny Sava moa izany misy ny foibeny tamin'ity androandroany ity. Raha ny vinavinany ho lalany dia mizotra miakandrefana izy io ary Tombanana hipakatra ety amin'ny tendrony avaratry ny Nosy ety any amin'ny faramparan'ny herinandro any mazava ho azy dia ampiomanina avy hatrany ny mponina ary hanaraka koa ny vaovao vokariny eto amin'ny sampana famantaran'ny toetr'andro moa izany manoloana izany. Ny aty amin'ny ranomasina ihany koa aloha dia any amin'ny faramparan'ny herinandro any noho ny fisian'izay dia somary hiakatra tsikelikely izany ny alin-drano raha ny ety amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy aty. Raha ny amin'ny ankapobeny kosa ny eto Madagasikara dia ny 3 andro ho avy aloha izany dia mbola miaina ao anatin'ny vanim-potoanan'ny volon'andro fahavaratra tanteraka aloha izany ny ankamaroana faritra, indrindra indrindra any aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy aty izany, fa manomboka any amin'ny faran'ny herinandro izay dia ny tapany avaratra sy ny aty amin'ny ilany atsinanana no miaina an'izay rotsak'orana izay. Raha ny maripanantsika ihany koa amin'ity herinandro ity dia hisy fidinana tsikelikely ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny ampovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany atsinanana ary koa ny aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy aty izany. Toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia hanorana tandrivindrahona raha ny aty amin'ny amorontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo aty. Mety arahina kotroka kosa izay any amin'ny amorontsiraky ny Boeny sy ny any Melaky any, fa ny tanin'i Melaky, ny ilany andrefan'ny Bongolava sy ny aty amin'ny ilany andrefan'ny Betsiboka mandrahona ny andro izay mety misy hatrany ny tandrivindrahona indraindray. Ny aty amin'ny tendrony atsimo andrefana ihany koa, ny morontsiraky ny atsimo andrefana moa izany misy ny rahona vao maraina, ny ambiny mandrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Raha ny ampitso tolakandro, manorana tandrivindrahona mety harakotroka ny faritra maro ankoatra ny aty amin'ny tendrony atsimo, ny faritry ny Androy sy ny aty amin'ny faritry ny Anosy aty. Mandrahona ny andro raha ny aty amin'ny faritry ny Analamanga, ny any amin'ny tapany atsinanan'i Vakinakaratra ary koa ny aty amin'ny faritry ny Haute Matsiatra aty izany. Torak'izay ihany koa ny any atsimo atsinanana izay mety misy ihany ny tandrifindrahona ny takariva. Ny ambiny moa izany araka ny efa nolazaina teo dia manorana tandrifindrahona mety ho arahi-kotroka. Ny maripanantsika ho an'izay andron'ny talata izay dia manodidididina ny 16 hatramin'ny 17 ny ambany indrindra raha ny ampovoan-tany. Ny morontsiraka kosa amin'ny ankapobeny dia misy hatrany amin'ny 25 degré celsius ny maripana ambany indrindra raha ny ambony indrindra kosa ho an'izay rahampitso izay ny eto ampovoan-tany tsy dia misy fiovana firy. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy aty no mafana indrindra, mahatratra hatrany amin'ny 35 degré ny any Majunga any izany ho an'ny rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny alarobia raha ny toetr'androntsika, mitohy hatrany ny orana fa saika mikisaka aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy aty no miaina an'izay. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy moa izany fa ny ambiny saika maimaina ny andro fa ny aty amin'ny tendrony avaratra atsinanana kosa no efa somary mahazo an'izay rahona izay manomboka ny andron'ny alarobia hariva any ho any. Ny maripana-ntsika ho an'izay andron'ny alarobia izay dia tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny raha ny maripana saika manerana ny Nosy aloha izany. Ny ambony indrindra dia ny any Majunga hatrany no ahitana an'izay izany. Ho an'ny andron'ny alakamisy kosa indray, somary efa miha miverina maina tsikelikely aloha izany raha ny aty amin'ny ilany atsinanana ity. Ny aty amin'ny ilany andrefana kosa indray no somary mandrahona izay mety misy tandrifindrahona ihany. Ny antony maha-maina an'ity moa izany dia ny vinavina satria manatona hatrany ny morontsiraka ilay andro ratsy noresahana teo. Ny maripanantsika ho an'izay andron'ny alakamisy izay dia misy fidinana ny maripana ambony indrindra sy ny ambany indrindra aloha izany ho an'ny ampovoan-tany, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Anosy aty fa ny any amin'ny ilany andrefana kosa indray dia mbola mijanona hatrany no mafana ny andro amin'ny ankapobeny. Izay ny toetr'androntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.